Salamo fasiovana valopolo ka ny andininy voalohany vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny famindrampon'i Jehovah no ho iraiko mandrakizay, hatramin'ny taranaka faramandimby no ampahafantarany vavako ny fahamarinanao. Tsara loatra izany teny izany. Ary izany teny mahafinaritra izany no entina miarabanao ao an-tokantrano ao. Entina miarabanao izay manaraka izao fandarana izao amin'ity takariva ity. Tena faly mihitsy mifonay. Tafaraka aminao indray amin'ity takariva ity. Ary feno fifaliana. Satria raha tamin'ny herinandro zao tsika mianakavy ny tafaraka. Miaraka tamin'ny feo adventiste somanandrarina. Zao indray tsika mianakavy tafaraka. Hiderin'Andriamanitra miaraka amin'ireo vahiny izay nasaina. Isaoran'Andriamanitra ary isaorana ianao tafaraka eto. Tsy adino tompoko, tsy adino mihitsy manonona ny fiadanan'ny tompo ho aminao sy ny tokantranao, mankasika anao rehetra enganie ho feno izany fiadanan'ny tompo izany. Ary dia atsiaro tena hanana fiadanana tokoa anenao eo ampiderana azy sy amin'ny fiainana rehetra. Amin'ity androany ity ary dia manana vahiny indray isika mianada izy ireo izay manana talenta amin'ny fitendrena, amin'ny fihirana. Mahafinaritra ny mahita tanora manome ny talentany ho fanomezam-pahasoavana hideran'Andriamanitra sy hitoriana ny filazany tsara mandrakizay izay an'Andriamanitra. Tena mahafaly izany. Tsy ny ampahalaza ny tenany noho imasony ireny tanora ireny, fa ny ampahalaza sy amezana finaritra n'Andriamanitra. Ko dia isaorantsika izy mianada izay miaraka amintsika amin'ity takariva ity hidera an'Andriamanitra. Ny hira izay ataon'izy mianada dia hiran'olona avokoa, mbola mety azo fahendrena sy fahaizana mampalana hamorona mihitsy izy ireo raha ny fahaizana sy ny talentany. Fa amin'ity androany ity dia hiran'olona avokoa no ataon'izy mianada. Kanefa na hiran'olona azy dia efa nahazahoana lalana tamin'ny tompony hira avokoa matoa ataony eto androany. Koa andeha hiaraka arsika amin'izy mianada ireo hideran'Andriamanitra, hanome voninahitra an'Andriamanitra, iray fo sy iray saina mihitsy hanandratra ilay Andriamanitra izay iankofantsika amin'izao fotoana izao sy amin'ity sabata izay miditra ity. Andeha tsy ho tazomikely ianao fa hanomboka isika ary makatoerana dia samy miray fo miterin'Andriamanitra miaraka amin'izy mianada. Dahoary. Comment expliquer et comment décrire un amour si grand, si puissant que rien ne peut le contenir. Tu sais mes espoirs, Seigneur, tu sais mes craintes. Sont bien trop petits pour dire tout l'amour que j'ai pour toi. Alors entends mon cœur, mon esprit qui te loue, entends le chant d'amour d'un enfant racheté. Je prendrai mes faibles mots pour te dire quel Dieu merveilleux tu es. Et je ne pourrai pas te dire combien je t'aime. Alors entends mon cœur, c'est tout comme un appui. Les mots pouvaient couler. Et si j'avais l'éternité, je ne pourrais pas l'exprimer. Mais dans les battements de mon cœur,
faly miarabantsika rehetra manaraka an'izao fandaharana izao a dia fifaliana be ho anay ny mihira sy miteran'Andriamanitra miaraka aminareo androany a. Izy no Lancy a, za kosa no Stéphane, dia somary voalohany ity ho anay a, dia misy ny zavatra mety hoe tsy tomombana sy ohatr'izany fa ataonay ho fiteranan'Andriamanitra rery ihany. Fotoana miavaka ny androany sy ity fandaharana ity satria irehefa presque zafady amin'ny teny vahiny kely fa irehefa presque eny ambavatsika rehetra efa fahenontsika amin'ny tambazotra sy eny amin'ny fiainana andavanandro eny ihany ny raha ataony androany a, dia manasanao hiaino ampalianana tsara ary indrindra hiaino ny tononkira dia mihaino finaritra ary. Ny raha ataony manaraka mitondra ny lohateny hoe malalany a. Amin'ny tenin'Andriamanitra milaza fa ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany a, dia mba ho tanteraka amintsika anie zany rehefa tanteraka amintsika tsirairay avy satria zanak'Andriamanitra tsika sady zany Lancy mihaino finaritra ary. Tsy maninona mandrahona ny fiainanao, tozedry anao, tsy dizay ho atao, mafiny atinao, mila tsy ho ity izay ale, ho aizo ianao, fa valobe tiabe. Tsy resy anao, mpandresy anao, rato matoky fa mbola tiny, tsy mirery anao, tsy adirery anao, malalany. Zanany anao, tena tiny anao, malalany. Zao afany zao, tsy hoirery akory anao, tsy adirery anao, sy zany mba matoky fa manantena, manantena fefeo an-tanany, fa hoe sanany anao, tiny ray anao, malalany. Tsy maninona mandrahona ny fiainanao, tozedry anao, tsy dizay ho atao, mafiny ady anao, mila tsy ho ity izay ale, ho aizo ianao, fa valobe tiabe. Tsy resy anao, mpandresy anao, rato matoky fa mbola tiny, tsy mirery anao, tsy adirery anao, malalany.
andriamanitra reriana voninahitra ity raha manaraka ity dia mitondra ny lohateny hoe tel que je suis izay mampafantatra antsika fa na inona toetra antsika sy fahalemenana anantsika olombelona dia andriamanitra efa nanaiky antsika foana tia antsika izy ary foana izy ho antsika. J'étais fort et en un instant j'étais brisé. J'étais fidèle et imprévisible par moments. J'ai tenté de tout porter mais tout s'est effondré. Touchons le sommet, le fond de la vallée. J'ai résisté, j'ai lutté avant de m'abandonner, m'égarant et me retrouvant à genoux, gaspillant tant de bonté jusqu'à en être vaincu. Mais chaque fois que je reviens, Dieu, tu es là. Tu m'as vu avant que je naisse, m'acceptant par ta vie offerte pour toutes mes fautes. Tu montres ta grâce et tout ça me dépasse. Et je sais que je mérite pas ce genre d'amour. Pourtant, tu ne sais pas aimer autrement. Je n'ai rien à offrir en retour à des gens face à tant de grâce. Et pourtant, tu m'aimes tel que je suis. Qui suis-je pour que ta gloire veuille dans ma louange? Mais si elle te réjouit, Seigneur, je te la donne. Tu es fidèle et tu es sans faille et je suis sans voix. Car tu n'as besoin de rien au monde, mais tu désires mon cœur. Tu m'as vu avant que je naisse, m'acceptant par ta vie offerte pour toutes mes fautes. Tu montres ta grâce et tout ça me dépasse. Et je sais que je mérite pas ce genre d'amour. Et pourtant, tu ne sais pas aimer autrement. Je n'ai rien à offrir en retour, indigent face à tant de grâce. Et pourtant, tu m'aimes tel que je suis. Si tu veux mon cœur, je ne résisterai pas, car ton grand amour est mon seul espoir. Je suis à toi, tu m'aimes trop pour me laisser là. Tu m'aimes trop pour me laisser.
iranay manaraka ny fahasoavanao a iraha nindraminay izy ty a iraha ny sambatra dia efa isaoranay manokana anao ihany koa ny amin'ny fampidramanao ny tiry ty a dia tiry ty milaza hoe ny fahasoavan'Andriamanitra dia ampy antsika tsirairay avy ary Andriamanitra dia zavatra rehetra amintsika tsirairay avy. Misy ten'Andriamanitra ao amin'ny Baiboly manao hoe fankatsaho ny zavatra, katsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany a dia anampy ho antsika tsirairay avy ny zavatra rehetrarehetra. Dia mihaino finaritra tompoko. Na dia manonja zany alondrano ety ianao iray no mitantanay ho sasapona rehefa ety tsisy maharesy anao misasamory na bebanak'ory ity sambo keliko fa miandry ilay salemava na fijaliana na fahoriana no iainako ety tsy ho kivy aho satria tsy ho kivy aho satria ampy ahy ny fahasoavana tsy zaho irery no miaina toy izany fianovako mety tomany tsaro fianefa fa Jesosy tsy mandao mbitsika ho amponao aho misasamory na bebanak'ory ity sambo keliko fa miandry ahy ilay salemava na fijaliana na fahoriana no iainako ety tsy ho kivy aho satria tsy ho kivy aho satria ampy ahy ny fahasoavana vonona ve ianao indray azy izaho mba ho tompy sy mpamonjy anao misasamory na bebanak'ory ity sambo keliko fa miandry ahy ilay salemava na fijaliana na fahoriana no iainako ety tsy ho kivy aho satria tsy ho kivy aho satria ampy ahy ny fahasoavana ampy ahy ny fahasoavana ampy ahy ny fahasoavana Sorantsika Andriamanitra ary sorantsika izy mianada tamin'ny fitarinantsika mianakavy ny dera ny tompontsika tamin'ity takarivo ity. Mbola isy tapany faharoa rehefa avy eo fa akaina kely izy ireo dia andendra isika hiderin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny famakiana ny teniny, amin'ny alalan'ny fandraisana
ny zavatra tiany mba ho fantatsika indrindra ny famporosenantsika hidera azy mendrika ho deraina loatra matsy ilay andriamanitsika ko andeha hosokafana ny baiboly raha misy eo ampilatananao na eo akaikinao na ny telefona misy ny tenin'andriamanitra sokafanao amin'ny salamy fa 7 amby 30 dia hovakitsika ny 2 sy 7 salamy fa 7 amby 30 ka ny 2 sy ny 7 manao toy izao mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ratsy fanahy manao hevin-dratsy hamelezan'ny marina ka mihidy vazana aminy. Ny tompo miome azy satria hitany fa ho tonga ny androny. Davida mpanjaka no nanoratra ny salama 7 ary zavatra nianatra tamin'ny mihitsy no soratany. Zavatra niainany. Ary na izaso ianao koa azy dia miaina zavatra tahaka izany eto amin'ity tany ity. Tsy laozan'ny olona tsy tia mantsy isika. Tsy laozan'ny olona mankahaly isika. Marina mihitsy ilay teny frantsay hoe tsy afaka hanome fafampon'ny olona rehetra isika. Fa tsy maintsy misy mankahala. Tsy tia antsika foana. Indraindray tsy apositsika akory ny tsy tiavany antsika. Mety ny zavatra nataontsika tsina. Mety ny fitateran'olona zavatra any amin'ny mikasika antsika. Ary indraindray zany zavatra tsara ataontsika mihitsy no tsy ankafiziny dia manjary tsy diantsika izy. Ka eto ny ratsy fanahy dia manao hevin-dratsy hamelezany ny marina. Hamelezany asy ianao. Ny zanak'Andriamanitra izay nohamarinina tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia maro fahavalo manao hevin-dratsy mihitsy hamelezana azy ireo ary midy vazana mihitsy manao izany. Iza moa zany reto ratsy fanahy lazain'i Davida reto e. Andeha ho jerentsika amin'ny salamy 5:30 izay Davida ihany nanoratra azy ka ny 9:40 dia izao no voalaza ao amin'io salamy 5:30 9:40 io. Ny anaran'i Jesosy naman'ny olon-dratsy manendrikendrika ho ety mila sitraka izy ka mihidy vazana tamiko. Averiko indray mandeha naman'ny olon-dratsy manendrikendrika ho entina mila sitraka izy ka nihidy vazana tamiko. Raha ohatra zany jerena ireto ity hoe ratsy fanahy manao hevin-dratsy hamelezana marina ity izay mihidy vazana dia raha ny Davida no resana dia le olona ratsy fanahy izay manendrikendrika. Ary io fanendrikendrena izay ataony io dia entina mila sitraka amin'ny olona anankiray na amin'ny antoko anankiray. Mila sitraka. Amin'ny teny Hebreo ty mila sitraka ty hoe mila hahazoana mofo. Zany hoe manendrikendrika namany reto ratsy fanahy reto mba hahazahoana tombontsoa ho an'ny tenany. Tena misy anie zany amin'ny fiainantsika. Misy. Ary na izaso ianao aza mety ho tratrana izany hevin-dratsy izany ratsy mitandrina. Fa tena misy ny manendrikendrika ny hafa, manapotika ny hafa ary manaratsy ny hafa mba hahazahoana tombontsoa ho an'ny tena na hahazahoana sitraka. Zany le olona ratsy. Mihidy vazana. Tena manao faran'izay heriny mihitsy. Ahoana moa zany hoe mihidy vazana zany efa fantatsika zany. Ao amin'ny Joba 4:20 ka ny 9:7 dia misy an'izao teny izao. Joba 4:20 ny anaran'i Jesosy. Amin'ny fahatezerany no amiravorany sy andrafiny ahy. Mihidy vazana amiko izy. Eny misy ho fahavaliko izy ka mampivandravandra ny masony amiko. Ilay fahavalo zany eto dia tena mamiravira, tezitra mihitsy mamiravira, mandrafy, mihidy vazana ary misy ho fahavalo mihitsy. Ary tsy vitany hoe misy fahavalo fa dia izao tena mampivandravandra ny masony. Tena ohatrany hoe tena olona tena tsy tia mainty mihitsy ho fitentsika. Tena tsy tia. Ary eto ary izy dia amin'ity hoe mihidy vazana ity ohatrany aseho ohatrany biby masika. Araka lazain'ny Joba 4:20 tao ohatrany hoe biby masika mamiravira ny azany. Ary fantatsika fa ny fahavalontsika dia mandeha dia tahaka ny liona mierona. Io fahavalontsika io mihitsy no ambadiky raha ny zavatra rehetra zany. Izy no mampirisika. Izao anefana no mahavaly ary izao no mampahery. Ary zay ny tokony hidarantsika an'Andriamanitra ny 9:20 fa 3:20 amin'ilay salamo 8:30 teo. Ny tompo miome azy satria hitany fa ho tonga ny androny.
ay io zavatra mahazo ny marina io ireo rehetra zay no amarina tamin'ny anaran'i Kristy sy ny momba ny Kristy no amarinina mamaim-poana ka nandray ny Kristy tompo sy mpamonjy azy ay io zavatra mahazo azy io zay ataon'ny fahavalony dia hita an'Andriamanitra ary miome ireo fahavalo ireo olon-dratsy manendrika amin'ny marin'ireo Andriamanitra miome tena ohatrany hoe lokon'ny Davida ohatrany hoe olombelona mihitsy Andriamanitra ohatrany olombelona miome ary zany miome zany moa mba ahoana miome ahoana zao ny voalaza ao amin'ny Salamo 2 ka ny 14 andeha ovakitsika mihitsy ny 1 ka hatramin'ny 14 Salamo 2 1 ka hatramin'ny 14 amin'ny anaran'i Jesosy nahoana no mitabataba ny jentilisa ary misaina anoany foana ny firenena ireo mpanjakany tany mitsangana ary mpanapaka miara-mioko hanohitra ny Jehovah sy Mesiany ka manao hoe aoka hotosantsika ny famatorany ka arentsika hiala amintsika ny famehezany izay mipetraka ny an-danitra miome ny tompo manisy ireo eto zany zao mity tsara faharoa ity dia mihetsiketsika manao zay azo atao rehetra ny firenena ny jentilisa ny olon-dratsy ioko amin'Andriamanitra ioko amin'i Jehovah kanefa zao ny lazainy ilay mipetraka ny an-danitra miome ary maneso azy ireo dia ohatran'izany koa ny marina izay enjehany ratsy fanahy zay hita an'Andriamanitra reto ratsy fanahy reto dia miome azy maneso azy mihitsy Andriamanitra satria fantany fa kely sisa tonga ny androny misy valiny izao ataony izao ary misy valiny tsara koa ho an'ny marina koa andao tsy iondrika ao anatin'ny famelezana sy ny fanenjehana sy ny fitabatabany fahavalo ny ratsy fanahy isika fa andao ho fenotsika fideranan'Andriamanitra satria hita an'Andriamanitra izany atao amintsika izany ka raha matoky an'Andriamanitra isika andao hidera azy andao amin'ny voninahitra azy andao hiaraka isan-kerinandro eto amin'ity fandaran'ity hidera an'Andriamanitra satria hiomezan'Andriamanitra ireo olon-dratsy ireo manenjika atsika ireo ary maneso azy ireo mihitsy Andriamanitra satria tonga ny androny dia le andro zay amaliana azy fa ho anao kosa Andriamanitra no miaro anao Andriamanitra no manome anao ny toky fa tsy maintsy andresy anao ko andeha hiderin'Andriamanitra ary amin'ny voninahitra azy satria tsara ny Andriamanitsika mahita antsika ny Andriamanitsika ary miaro antsika ary maneso ny fahavalontsika ny Andriamanitsika noho ny toetra ratsy aherany ianao noho izany teny izany ary hiderin'Andriamanitra ianao manomboka androany tsy hiala amin'izany fideran'Andriamanitra zany mandra-piferin' Jesosy ombramlanitra amen sorantsika Andriamanitra amin'ny teniny ary andeha andraindrainy izy mena dahy isika dia anoho indray ny tapany faharoa amin'ity androany ity Ratuka sichakao nyanduvalani cha diene tiantani kane fatsi sawireri fijeu seminoanao nuya jakamikyu Ira
j'ai âgé fa anechitena yenche ni fiainanai ani lanchai ni tupuijai fanaijai irai sanavoku j'ai wasasu ijai ni fu ijai ni lu raio naonamue ratumbuka ani iniriny a irany mpitory a izay mety efa henontsika ihany koa satria efa fantadaza ihany koa ary mino izy efa mampahery atsika ihany koa iniriny a satria tena mampahery anay dia ny raha ataonay farany a dia mitondra ny lohateny hoe The goodness of God milaza manokana fa fahatsaran'Andriamanitra dia manaraka atsika foana naiza naiza amin'ny toerana rehetra izay alehantsika dia ity ihany koa no entinay manao velomanao any atokantrano any a veloma tompoko. Love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good.
have been so, so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Top. Sotran'Andriamanitra isika fa tanteraka indray no androany niaraka tamin'izy menata isika ary nahita fifaliana teo am-pidiarana ny tompontsika. Saorantsika isan'andro isan'andro Andriamanitra noho ny fitiavana antsika ary isaorantsika isan'andro isan'andro izy noho ny famelanantsika anana fotoana iterana azy. Saorantsika ihany koa izy mianata izay niaraka tamintsika androany ary engany eka hotelizin'Andriamanitra ao amin'izao fitiavany hidera sy hanome voninahitran'Andriamanitra so mandrakariva izy mianata ireo. Saorana koa ianao tany atokantrano tany niaraka taminay nandany fotoana niaraka ny terin'Andriamanitra isika na naraka mivantana teo amin'ny fandefasana nyity horonan-tsary ty ianao na efa teo rina kely zany hoe mbola mety tany ampiasana satria tsy mitovy moa ny orantsika eto amin'ity tany ity dia misy efa matory aza amintsika miteny izao, misy mbola ny ampiasana amintsika miteny izao ka amin'ny fotoana izay hijerainao azy dia isaorana ianao miray fo miraisaina midera an'Andriamanitra miaraka eto amin'ity fandarana ity. Isaorantsika ihany koa indraindray adino ny teknisiana tena manao ny ainy tsy ho zavatra ireo manolo teny ireo ary manome voninahitra an'Andriamanitra koa ireo teknisiana ireo. Isaorantsika izy ireo betsaka noho ny atsika ny zavatra ataon'izy ireo. Men'Andriamanitra fahendrena fahalalana anereo teknisiana ireo ka ho tsara mandrakariva ny fidirantsika an'Andriamanitra miaraka eto amin'ity fandarana ity. Alohan'ny isarana ary tompoko satria tsy maintsy misaraka isika dia ameanao teny indray avy amin'ny soratra masina entinao mamaky vaky fikirinao mihitsy mandritra ny anemana indray dia izay mihitsy no ampahery anao sy ampatanjaka anao mandritra ny anemana. Ao amin'ny Salamo 8:100 ny 9:5 dia misy an'izao teny izao ny anaran'i Jesosy: tsara ny mialoka amin'i Jehovah noho ny mialoka amin'ny olona. Ndanzatsitsy mandritra ny anemana Jehovah no atao fialofanao fa tsara izany. Aza mitoky amin'ny olona fa voaozina izay mitoky amin'ny olona ary ny olombelona koa voafetra tao anao ihany alao mialoka amin'i Jehovah. Ka dia ametraka ny velomandray ary tompoko ary manome fotoananao raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny heriny andrano toy izao tavaraka etona isika miaraka amin'ireo vahiny izay nasaina ary hiderin'Andriamanitra tsy hitsahatra mihitsy ny fidirantsika an'Andriamanitra ary engany ho arovantsika mba hahafahantsika manao izany hatramin'ny farany. Dia veloma tompoko sabita iny Andriamanitra amin'ny heriny androany indray raha sitrapony mba hampamangy amin'ny rehetra ary lazao ireo namana mantsaka izy hiaraka amin'ny heriny androany. Veloma tompoko.